Cultura Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Imenamaso. Valiny natao. Tantara indroa miseho, sanganasany R. Stefanoela. Ho velomin'i. Mano Judith, Lahatry ny Avo, miaraka amin'i. Joseph Ratizaparana, Radavy ary ny mpanoratra. Nandrindra sy nanantontosa, Rima ny fanantenana. Imenamaso. Valiny natao. Fizarana faharoa sady farany. Kay! Ohatran'ny lasa marary tampoka teo koa izany lohako izany ry zandry a! Io anie le efa nilazaiko anao teo hoe mba alamino aho io sainao io Ralahona. Eh, tena tsy tantiko intsony letsy ry zandry fa marary aho. Ah! O Randrahona! Ahoana izao le ty? Randrahona, loza inona re ty mahazo anao ty e? Randrahona, maria ve ianao e? Eh, eo, Randrahona. Ela farak'izay atao anatin'ity hopitaly ity nareo fa misy mitady anao samby dokotra. Ah, fa iza nefa ianao e? Tena tsy tadidina intsony tokoa feoko a! Nefa Tsy ho lazany fa mialà fotsiny nareo tato dia zay. Eny ary tompoko. Randraoana! Oh Randraoana! Mandre ahy ve ianao e? Randraoana hoa! Kay! Fa misy inona re Bila? Ay! Ary fa naninona koa e? Nilaza narary andoha ianao dia tonga dia nianjera. Eny tokoa. Izay vao tadidiko. Fa misy inona Randraoana? Ao mitsangàna dia ahorona malaky ny entana dia andao tsika andeha. Randraoana fa misy inona? Tonga dia tafatsangana ohatran'ireny tsy naninona tsy naninona ireny Randraoana le ty e. Fa misy inona koa ary e? Izay asaiko atao aloha ry zandry atao a. Dokotera, avy vetivety anie ianao e. Hitanao dokotera? Ndao basy tsara fano ity an-tanako ity a. Ary tsy misangy aminao mihitsy aho. Fa loza inona re ty ataonao ty Randraoana? Ary ela be izany fa esory daholo ireo fanafody mipetaka amin'ny zanako ireo e. Malaky ianao e. Tompoko. Zay. Dia lanjao mankany anaty fiarana izy e. Efa malakilaky rangahy ty a. Eny oa. Vitaiko anie ialahy e. Midorororo. Allô? Miarahaba dokotera. Ah, ahoana milamina tsara? Ahoana tsara hoe ry dokotera? Lasa nitsoaka? Lety e! Dia maninona nama raha nisakanana? Ah, tsy te hahalala an'izany aho dokotera. Ary miomàna fa hahita amiko tsara ianao androany. Olona mandreraka. Fa inona ity mampisafoaka be ry kapiteny a? Angaha tsy loza ry zandry fa lasa nitsoaka tao vao zao hono le mena maso a! Mba ataovy matotra koa le ty e! Fa inona moa izany no nampitsoaka anazy tao le aza a? Tena nivadihan'ilay dokotera tsy vanona tao tsika ry zandry a! Fa ahoana kapiteny a? Aiza koa nisy an'izany hoe lasa nitsoaka fotsiny tao izany? Nisy antony tao matoa ireny lasa nitsoaka e! Ary za sûr fa tsy nitsoaka izany koa ireny fa nalefan'ilay dokotera tao mihitsy. Tena dokotera tsy mba azo iaraha-miasa mihitsy raha iny. Dia inona izany no ataontsika e? Hein? Humm, andao aloha andehanana any mihitsy ilay dokotera any amin'ny hopitaly. Dia terentsika fotsiny tsotra izao hilaza an'izay nalehany ireny. Dia ahoana nefa raha ohatra ka hoe tsy misy idiran'ilay dokotera akory ny nandehanany ka? Tsy misy an'izany lesy fa ndao ah! Ary rehefa miseho ho mafy vava tsy mety hiteny koa ireo dokotera ireo dia atao amin'ny maha haingana azy io hopitaly io. Mianatra ny manome rariny ny olon-dratsy fotsiny mantsy. Ary mba malaky letsy fa ela be e! Mandeha anie ny fotoana e! Ho avy re tompoko. Andraso fa mbola mampiditra kiraro kely vetivety aho. Ny fiainana ankehitriny ve tsy mba misy fitiavana izany intsony. Olona aloha vao fitiavana, olona aloha vao famelan-keloka. Marary aho dada. Olona aloha vao fihavanana. Marary aho daholo, tenako izay manontolo. Kay. Aoka izay re zanako fa kely sisa dia ho tonga tsika. Ahoana a? Dia makaiza indray izany tsika ity amin'izao ka? Aleo mitady hopitaly hafa milamina mihitsy ka. Sao taraiky eo indray manko tsika. Tena miakatra be anie izany hafanana izany randrahona e. Ah, tohizo foana aloha ny fikopakopahana azy e. Sady efa kely anie sisa tsika dia ho tonga e. Dada. Dada hoa. Ah, Vony a. Ah, fa maninona e? Aiza dada e. Mijaly aho dada fa aiza moa ianao ah. Eto re anaka. Aza ilaozana. Tena marary letsy ny zanako ry Rebila. Tena ila tsy ho tantiko ny mandre ny fitarainana. Marina e. Mitondia aloha ianao Randrahona. Mitondra fiara anie ianao e. Sady izay tena mandeha mafy be ka sao dia hahita loza avy eo indray tsika ko. Efa tonga anie tsika e. Anie ety e. Tena mbola mity koa ity vavahadin'ny hopitaly ity marina. Tsy mivoha ve? Mivoha io ka. Aleo aloha klaxonena. Fa impiry tokoa aloha izao e? Andraso e. Amin'ny folo latsaka folo. Tena alina ihany tsika vao tonga tety a. Iny fa nisy namoha vavahady ka. Aleo eto no hijanona. Ao izany ianao no mitari-dalana fa aleo izahay hitondra azy. Kandro malaky ary e. Efa tena kely izany heriny izany. Zandry a. Mila dokotera malaky izay e. Malaky fa tena urgent be ty a. Ka nanao ahoana hono izy tao Randrahona? Toa ohatran'ny miondrikondrika izany fotsiny mantsy ianao avy any. Tena mbola tsy fantatra letsy a. Fa ahoana? Mbola tsy azo idirana mihitsy ny ao aloha e. Tena mitaitaina fatratra aho izany Randrahona. Mba marina moa? Marina raha tsy manahy zavatra hafa mihitsy izany saiko izany. Mbola mitsabo aloha tsika izao e. Dia mila manana fanantenana foana. Izay indrindra aloha ka. Fa izany eo ihany Randrahona. An? Inona izany no tsy maintsy nialantsika tany amin'ilay hopitaly nisy antsika teo iny fa mbola tsy azoko mihitsy hatramin'izao. Tena tsy mijanona manenjika ary mikatsaka fatratra ny hamono ahy ireo zandary ireo. Ary dia tena nanaraka taty mihitsy ry zalahy. Fa ny tsy azoko anie fa iza no niteny anao an'izany? Sa hitanao ve ry zalahy? Azoko tsindrimandry ka. Ay. Efa saika nosambo-dokotra antsika tao amin'ilay hopitaly iny ne ireny teo e. Kôzy ve le ty e? Tena henjana indray nge izany e. Tena misy olona mitady raharaha amiko mihitsy ao Ambatolampy ao ka. Ary avelao ho sitrana tsara io zanako io fa dia hahita tsara an'izany randrahona mena maso izany ireo. Hum. Dia ahoana anefa raha mbola mitady antsika eraky ny hopitaly aty ry zalahy izany e? Aleo izy hitady raha mbola mazoto e. Ry zalahy anie izao tonga amin'ilay fomba fiteny hoe manenjika aloka e. Izay ihany fa miantso antsika ry dokotera ry zandry a. Eny tokoa. Andao malaky hoy iny. Sao mantsy misy fanafody ilaina maika. Dia inona izany nataontsika ry kapiteny a? Aiza ireny olona ireny amin'izao fotoana izao? Sûr aho fa lasa miverina any Ambatolampy ireny e! Noho izany dia tsy maintsy miverina any Ambatolampy anio alina ihany tsika. Ka tsy aleo kosa ve nama mba miandry maraina? Andro efa amin'ny 12 sasany alina anie izao e! Dia izao ve ianao vao hiverina any Ambatolampy tsy hangina be ny lalana? Ka mijanona ianao maraina rehefa tsy handeha izao e! Za kosa tsy maintsy hanenjika an'ireny dahalo ireny ihany izao dia izao. Ireny ve tsy efa lasa any amin'ny tobiny e! Zarany aza malalaka ny lalana izorana makany dia lasa izy. Tsy possible izany e! Mbola tena maharary ilay kialavony raha ilay hitantsika tamin'ny caméra teo. Tsy maintsy mbola namonjy hopitaly ao Ambatolampy ao aloha ireny. Ary ela be izany fa handeha ve nareo sa tsia e? Tsy hitako andehanana. Zay ve moa mba ho afaka ny handà ny baikonao fa tsy maintsy hoe manaraka zany e! Andao hono lesy ry zitelo mitsam hiala fa ssss mandeha be koa ny fotoana. Aza mba mifanadrohadro kendry ry zandry fa sao dia ataoko mahita ny tsy fahita eo a! Tsy manadrohadro zany za fa milaza ny zavatra marina ka! Sa azonay lavina ary ve zany ny baikonao ka? Hum? Andao andeha rehefa handeha ka! Io dia mareo malaky ny fiara ry zandry dia andao hiala fa maraina eto ihany ny andro a! Tena very tanteraka ny hevitro ry zandry a! Dia mety efa lasa any amin'ny tobiny tokoa ve izany ireny dalo ireny e? Ka na ireny a, mbola nijanona Antananarivo, na ireny efa lasa nanararaotra nitsoaka nody any amin'ny tobiny. Tssy, fa inona re ity avezivezin'ny dalo ity nefa tsy mahita vokatra mihitsy e? Ka tsika anie hoa tokony tsy avy dia niverina taty aloha e! Tokony natao sava ao eraky ny hopitaly tany Antananarivo tany aloha ireny zay tsika vao miverina. Fa sao dia heverinao fa folo ihany ary na 20 ity hopitaly ao Antananarivo ka hoe vitan'ny hoe sava hao e! Fa sao dia heverinao fa olona dimy koa ary nanao sava ho azy ao? Shh! Aa! Lasa mihitatra be izany resaka izany fa aleo aloha hody ka! Tena ohatran'ny fanimpanina mihitsy aho izany. Marina tsy lasa mi-depasse ny fahaizako mihitsy izao zava-mitranga izao ka very hevitra tanteraka aho. Ilay tsy mba mahay mifampihaino koa anie no tena hitako olana amintsika ry capitaine e! Ianao mihevitra ny tenanao hoe eo ambony dia manao izay saim-pantatrao fotsiny, dia hany ka tsy mba mihaino ny hevitray mihitsy ianao. Ohatry ny mamofompofona fanomezan-tsiny anie izany zavatra lazainao izany ry zandry e! Tsy fofompofona izany fa tena manome tsiny anao mihitsy ka! Aiza ka tsy mba misy an'izany fifampidinihana izany mihitsy ny anao fa avy dia ny hevitrao fotsiny no tsy maintsy atao, tsy maintsy tanterahana foana. Dia rariny ve izany hozy ianao e? Lasa aho ka! Tsy ianao io mihitsy no tokony hanora amin'ny asako fa mitandrema. Izay fa rahampitso indray aho miverina eo. Dia ianao irery moa izany no mahalala hoe reraka fa izay dimy mirahalahy kosa dia jerena fotsiny eo fa tsy mena permission ô! Mandehana koa nama rehefa hody fa aleo za hijanona fa tsy ohatran'ny mifampirizariza be koa izy izany. Tany am-piandohana, nisy ny firaisankina, soatoavina. Ankehitriny kosa, misy ny fifandrafiana, mifampiavonavona. Tsy manana vola, mpanarivo ialonana, olana manana. Tsy manana olona, mpanarivo ialonana, olana manana. Imenamaso. Valiny natao. Tantara indroa miseho, sanganasany R. Stefanoela. Novelomin'i. Mano Judith, Lahatry ny Avo, niaraka tamin'i. Joseph Ratizaparany, Radavy ary ny mpanoratra. Nandrindra sy nanantontosa, Rima ny fanantenana. Imenamaso. Valiny natao. Mbola.